Mety ho toetry ny andro ny Andranomasina ny sabotsy 1 janoary amin'ny 9 maraina hatramin'ny alahady 2 janoary 2022 amin'ny 9 maraina. Mamorontsiraka Atsinanana, Cap d'Ombre hatrany Capest ho mafy ny rivotra ny amin'ny toerana misy orana ary aherin'ny ranomasina. Anorana tandrifindrona mety arahakotroka ho avy atsimo Atsinanana na atsimo ny rivotra ka ho 7 hatramin'ny 7 km isan'ora. Adimy mpanonjana anonja be ny ranomasina ary ny havin'ny oza dia 1 hatramin'ny 1,4 metatra. Capest hatrany Mahanoro, anorana tandrifindrona vitsy ho avy avaratra Atsinanana ny rivotra ka ho 7 km isan'ora hatratra 20 km isan'ora indraindray any amin'ny tapany atsimo. Adimy mpanonja ny ranomasina na anonja be indraindray, ny havin'ny oza dia 1,2 hatramin'ny 1,4 metatra. Ho amin'ny Mahanoro hatrany Tolaniaro, anorana tandrifindrona vitsy ho avy avaratra Atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 17 km isan'ora. Anonja be ny ranomasina ary ny havin'ny oza dia 1,4 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny Tolaniaro hatrany Cap Sainte-Marie, andrahoana amin'ny tsitokotoko na ibalika amin'ny masoandro. Ho avy Atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 17 km isan'ora hatratra 20 km isan'ora indraindray ny tendrony Atsinanana. Anonja be ny ranomasina ary ny havin'ny oza dia 2 metatra. Ho amin'ny morontsiraka Andrefana, Cap Sainte-Marie hatrany Cap Saint-Vincent, ibalika ny masoandro. Ho avy atsimo Atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 17 km isan'ora, iovaova ny tendrony avaratra ny amin'ny faran'ny fepitaona ka ho 7 km isan'ora. Anonja be ny ranomasina ary ny havin'ny oza dia 1 hatramin'ny 1,9 metatra, mety hatratra 2 metatra amin'ny fiafaran'ny fepitaona ny amin'ny tendrony atsimo. Ho an'ny Cap Saint-Vincent hatrany Cap Saint-André, izy tafiditra indraindray amin'ny natoram-baratra ary aherin'ny rivotra. Anorana tandrifindrona mety arahakotroka ny tapany avaratra ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 7 hatramin'ny 20 km isan'ora hatratra 17 km isan'ora manakaiky ny Morombe. Adimy mpanonja ny ranomasina ary ny havin'ny oza dia 1 metatra. Cap Saint-André hatrany Analalava, izy tafiditra indraindray amin'ny natoram-baratra ary aherin'ny rivotra. Anorana tandrifindrona mety arahakotroka ny tapany avaratra ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankabeny ka ho 7 hatramin'ny 17 km isan'ora. Ho tony na adimy mpanonja ny ranomasina ary ny havin'ny oza dia latsaky ny 1 metatra. Amaranantsika azy Analalava hatrany Cap d'Ombre, hisy tafio-drivotra amin'ny faritra misy oram-baratra ary aherin'ny ranomasina. Anorana tandrifindrona arahakotroka ary iovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 7 hatramin'ny 7 km isan'ora. Ho tony na adimy mpanonja ny ranomasina ary ny havin'ny oza dia latsaky ny 1 metatra.